Nilotin bavao huo amniti yenamropul Desember fita mfulsi ruari vutin tu kunarna na cha chanya sana afkuiri upatata chanya na amni ferali pepa mokete na siro transiter amni serana cha amni Thomas na nani nisimbola na na tatira ni miktesi la nifana rana ifuna pietak nuantu ni fitkuna. Efa miroso amin'ny dingana sy ny fikarakarana rehetra mirindana indray ny karamana ireo mpiasa mpanjakana tapaka karamany ministera amin'izao miakina amin'ny fahafanganana ny fanaovana taratasy anefa ny fivoahan'ny karama amin'n'ity volana desambra ity. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Miarabantsika rehetra indray sy manaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao ho atony mazatra dia ho atolotra anao indray ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Tokony tsy nanoy ny heviny mikasika ny fanapa-kevitry ny filoha amerikana ametraka ny Jerosalema ho renivohitry Israely i Madagasikara raha nambarany Radanoara Julien. I Madagasikara izay nandrotsa bato ny tsipaka ny fanapa-kevitry ny filoha amerikana Donald Trump. Vola 5 tapitrisa ariary no nisy nangalatra tao amin'ny tranombarotra ZZZ ao Toliara ny 20 desambra lasa teo. Olona iray izay nikasa ny hitsoaka ny Toliara no efa tratra tao anatin'ity raharaha ity. Vaovao avy any Thomasina no anomboantsika ny fampalalam-baovao. Nitokana tsy niasa avokoa ireo mpitatitra entana amin'ny fiara lehibe mpamoaka entana sy ireo transitaire eo amin'ny seranatsambon'ny Toamasina androany. Tsy nisy ny tanterahany ireo nasa miky TSL ao ny seranatsambo Thomasina ny fifanarahana natao ny 20 desambra lasa teo ny arahan'ny ministeran'ny fitaterana ny miky TSL ary ireo mpitatitra sy ireo transitaire no anton'ny fitokonana ny sakanan'ireo mpitatitra tsy hiditra moaka entana ao anatin'ny seranatsambo ireo fiara vaventy raha toa ka tsy mahazo mandoa vola sy mikarakara taratasy famoahana entana kosa ireo transitaire androany nandritra ny fitokonana. TV Plus Thomasina. Nanapa-kevitra ny tokona tsy niasa ireo mpitatitra entana amin'ny kamion sy ireo transitaira rehetra eto amin'ny seranatsambon'ny Thomasina nanomboka androany maraina. Nosakanan'ireo mpitatitra tsy hiditra amoaka entana ao anatin'ny seranatsambon'ny Thomasina ireo fiara vaventy raha toa ka tsy mahazo mandoa vola sy mikirakira taratasy famoahana entana ao amin'ny miky TSL kosa ireo transitaira androany manitra ny fitokonana ataon'izy ireo. Ny tsy fanatiran'ny orinasa miky TSL izay mpikirakira entana ao anatin'ny kantonera ao amin'ny seranatsambon'ny Thomasina ny fifanarana natao tamin'ny 20 desambra lasa teo amin'ny fanamorana ny famoana entana no antony afitokonana. Misy zavatra tsy milamina amin'ny fiarahamonina arakasa zany ny azotsika ilazana azy a eo amin'ny misy TSL miky TSL sy ny transitaire ary ny transporteur zay natokavan'ny tompona andraikitra ambonin'ny fanjakana moa zany nitsapa nijery an'la disadisa zay misy a ary nidinidinika niaraka taminay a tamin'ireo mpifanolana rehetra zany a mikasika an'izay zavatra zay ka toy an'izay zany a ny antony a zao etsika atao izao. Tsy nisy le valiteny a nalefa ny miky TSL taty aminay effectivement promettre ny ministra hoe tafavoaka eto vita ny fivoriana efa nisy ny fampanantenana niandry izay tany miky TSL fa tsy nisy a fampetsoana tsy nisy fampilazana nyzay fahatapaha-kevitra ny zareo zany. Ny zavatra eninay fotsiny a tamin'ny semaine lasa iny zany lundi lasa teo a nanao communiqué ny miky TSL tsy nampahafantatra anay. Ny akamaroany zavatra voasoratra tao moa zany zavatra aminay tsy important aminay ley satria investissement zareo mbola any amin'ny taona fin 2018-2019 vao lavorary atao anatin'ny terminal dia mano dia ny conteneurana vary ihany no nampindry zareo roa andro tsy précise io hoe roa andro ouvrable ave sa roa andro franc. Tamin'ny fifanarana sy fifampiresana tsy nisy ny teny mihitsy hoe ny vary hery ihany no concerné amin'izany fa tokony entana rehetrarehetra. Misy ilay fiverenana ny tokona dia nohon'ilay tsy fanarana ilay tapaka zay niaraka tamin'ny ministeran'ny transport sy ny miky TSL sy ny transitaire ny zavatra tapaka tao a nefa ny herinandro tiarina ny foanana zay zavatra tapaka zay a ka noho izany anto zany no mahatonga anay miverina amin'ny tokony. Zavatra hitakinay zany dia zavatra tsotra le raha ny fanekehana atao arataratasy noir sur blanc ifanekena fa tsy rehefa miala amin'ny fivoriana dia ovana zavatra hafa ilay izy.
kazay tsy anomboka hiasa mihitsy ny ara tsy mahazo valiteny mazava arataratasy amin'ny zavatra tapaka niaraka tamin'ny ministera farany teo. Mitaky ny amahana ny olana maika avy amin'ny orinasa Mictesel kosa ny sampandrany ny fitaterana eto Toamasina mba ivahan'ny olana. Amin'izao tsika miteny izao izany ny fanjakana fohibe mijery akaiky dia akaiky ty toedraha eto Toamasina, mijery ihany koa ny tomponandraikitra rehetrarehetra araka hitantsika eto izany ampilaminana anaovan'io fitokokanan'io fa tsisy ny zavatra aritahorana. Misy ny mpitandro filamina eto anivony reto ny mpitatitra izay maneno ny heviny tena ampilaminana ka mangataka dia mangataka ny orinasa Mictesel andray fe petra anaty fotoana fohy de fohy mba tsisy ny fety ny fiantraikana any amin'ny fety sy ny amin'ny fiainam-bahoaka. Atahorana ho isy fiantraikany amin'ny lafin-javatra maro eto Madagasikara ity fitokonana misy eto amin'ny seransambony Toamasina ity. Araka ny fanitra fotsiny androany dia misy volabe amin'ny kontonera tokony hivoaka sy misy lany fanjakana ivola io maika saingy tavela ao anatin'ny seransambony Toamasina noho ny fitokonana io. Fantatra kosa moa tamin'ny ariva teo dia nisy ny fianana tamin'ny orinasa Mictesel sy ireo solotena mpanjakana eto Toamasina ary ny solotena ny fikambanana ny mpitatitra sy ny transitaire fianana izay natao tao anatin'ny seranantsambony Toamasina. Efa miroso amin'ny dingana hamerenana ny karaman'ireo mpiasa mpanjakana tapaka karama ireo ministera amin'izao fotoana izao. Mila mamerina ny fikarakarana ny antota taratasy indray ireo mpiasam-panjakana izay tratra ny fahatapahan'ny karama ny volana desambra ity. Arakaraka ny fahafanganana ny fanaovana ny taratasy no mahaingana ny fivoahan'ny karama hoy ny fanazavana avy eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tokony ho tafaverina mialoha ny farany taona kosa ny karama tapaka raha ny fanambaran'ny ministry ny asam-panjakana ny sabotsy lasa teo. Sibelarandriamazava Ivrasata. Niteraka famenomenonana teo amin'ireo mpiasam-panjakana izay miasa ara-dalàna ny anapahana ny karaman'izy ireo kanefa tsy mpiasam-panjakana matotoa akory noho ny olana teo amin'ny logiciel nampiasaina no nahatonga ny fandosoana raha ny fanazavana trandy. Ny faran'ny herinandro teo namoaka fanambarana ministeran'ny vola sy ny ministeran'ny asam-panjakana ny amin'ny fomba hamerenana ny karaman'ireo mpiasam-panjakana izay miasa ara-dalàna. Mila manantona ny lehibe mpitarika amin'ny vantana maka ny attestation de non-interruption de service sa izy ireo. Ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ohatra, mila entina amin'ny vantana eny amin'ny chef SAF na ny drena ny antota taratasy ary ny tompon'andraikitry ny drena avy eo no manome izany vantana ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fohibe. Ity farany no anohatra izany any amin'ny ministeran'ny vola sy ny telobola izay amoaka ny karama. Sivy arivo ireo mpiasam-panjakana tratra ny fahatapahana karama tao anatin'ny fetin'ny noely tamin'ity volana desambra ity. Tao ry ny fanambarana ny voaka avy amin'ny ministera efa maro ireo tonga nametraka ny antotaratasy vaovao indray ireo tompon'andraikitry ny fitantanana ny mpiasa eny anivon'ny ministera. Arakaraka ny fahafainganany fikarakaran'ireo mpiasan'ny taratasy no mahaingana ny fivoahan'ny karama ho ny fanazavana avy eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Fanavotsitra ireo mpakakeriny ny alin'ny 24 desambra lasa teo i Nathan Andriatsitoaina zanaky ny mpandraharaha Naina Andriatsitoaina rano nambaran'ny fivondronam-be n'ireo indianina mizakany zom-pirenena frantsay na ny CFOIM. Fantatra tamin'ny alalan'ny findaina ampiasaina ihany koa ireo mpakankirany sy ireo mpaniraka azy ireo hoetrany sity loha ranom-baovao ity tsy voalaza nao anatin'ny fanambarana kosa nefa izay mety ho fifanarahana tamin'ny famotsorana ny takalonaina. Mikerandre Molaza sy Arfiderako tomanala. Roa andro no nitanan'ireo mpakakeriny ny Nathan Andriatsitoaina zanaky ny mpandraharaha eo amin'ny lafiny ara-teokarena sy eo amin'ny asa fanaovan-gazety Naina Andriatsitoaina. Ny zoma 24 desambra lasa teo no nisy nakakeriny teny an-dranobehivavy Nathan Andriatsitoaina. Dimilahy mitambasy no voalaza fa nao ny fankanan-keriny. Fiara raitra ihany koa no nivoalaza fa nanatanterahan'izy ireo ny fankanan-keriny. Ny alin'ny alahady 24 desambra lasa teo no navotsitra ireo mpakakeriny Nathan Andriatsitoaina raha ny nambaran'ny fivondronam-ben'ireo indianina mizakany zom-pirenena frantsay na ny CFOIM. Nanao krismasy teo anatrehan'ny fianakaviana arak'izany Nathan Andriatsitoaina. Fantatra tamin'ny alalan'ny findainy nampiasainy ireo mpakakeriny sy ny mpaniraka azy ireo raha ny voarakitry ny loharanom-baovao. Tsy voalaza ao anatin'ity fanambaran'ity kosa nefa izay mety ho fanarahana tamin'izao famotsorana izao.
Fatsona lehibe ho Madagasikara ny fandrotsahana ny vatomitsipaka ny fanapaha-kevitry ny filoham-pirenena amerikana mametraka ny renivohitr' Israely ho Jerosalem raha nambarany manam-pahaizana momba ny fifandraisana iraisam-pirenena radanoara Julien. Tokony ho tsinaneho ny heviny mikasika ny indraharahiny i Madagasikara raha nambarany. I Madagasikara izay nandro tsabato nitsipaka ny fanapa-kevitry ny filoha amerikana Donald Trump izay nametraka ny Jerosalema ho renivohitr' Israely. Anaratsy ny fifandraisana amin'ny Etazonia iny fanapa-kevitry i Madagasikara iny ho hiatrany radanoala Julien. Mikerandrembolaza Arifidy Rakotomanala. Dinoana fa ny juifa amerikain matanjaka be mihitsy zany any Etazonia. Tsisy filoham-pirenena amerikana lany raha tsy tohanany juifa amerikain. Zay zany dia efa misy redevable amin'izay zany zay président amerikana io. De ny amerikana zany zao tsy voatery manaraka an'izareo satria ho ampelatanandreo daholo ny ain'ny amerikana zany amin'ny lafiny toekarena sy ny resaka arabatra anapolitika koa ary. Voatery zany ny amerikana anoana ny israeliana fa ny navota amin'ity zavatra ity nataony vandravatra be ho reny fantatra zao tontolo zao hoe tena orinany amin'ny israeliana ny amerikana. Tokony ho tsinaneho ny hevi mikasika ny raharahiny Madagasikara raha ny nambarany. Madagasikara izay nandrotsabato nitsipaka ny fanapaha-kevitry ny filoha amerikana Donald Trump izay nametraka ny Jerosalema ho renivohitr' Israely. De tsika zao ny adalantsika tsika tokony nanao abstention mihitsy fa tsy tonga de nanao hoe pourn'ile des contre dile les déclarations américaines tsika ny fidian zany tao Nations Unies Madagascar sur tena ny fidoe contre ny anin fa pour ny Nations Unies rehetra tao anatin'ny 128 nanakitsika nefitsika olona madinika kely ty ianao mila ny amerikana de vitany amerikana koa ty tapahany tapaka ny agoadina nataonao. Zany ke le izy tokony hoe ianao zany tokony anao abstention anao nisy anao abstention eto e dia tokony mba hoe tsy hanny atsany aroa anao amin'izay ianao a satria manko raha hoe nanaiky izao ianao hoe contre an'ireny dia fipetahan'ny amerikanna sur le plan financier sy ny commercial sy ny économika. Vola dimy tapitra isariary sy no nisy nangalatra tao amin'ny tranombarotra ZZZ na ny tranombarotra tanora teo aloha tao otoly ary ny alarobihery ny lasa teo mpiasa eo anivo ny orinasa amin'ny ratsikombakomba amin'ny vehivavy iray mpamantsintana ny magazay ihany naka ny vola rehefa tratra tamin'ny kamera de surveillance teo ampandosirana ivoaka ny tanànany otoly ary tamin'ny lalam-pirenena fahafito no tratra ity vehivavy ity TV plus otoly ary. Ny antro ny mpitandro ny filaminana avy hatrany ilay tompony magazay rehefa natsikaritra ny fanjavoana n'ilay vola teo akaikiny. Rehefa natao araka izany ny fikaroana dia tratra tamin'ny alalan'ity kamera de surveillance ao amin'ity magazay ity ihany ny fomba nankan'ilay mpiasa ity vola dimy tapitrisa ariary ity. Natao ny tirangay ao anaty fanariam-pako ity ilay vola dimy tapitrisa ariary. Natao anaty paosy kosa ny reta pitsisa. Ary nampamindray ny ity mpiasa iray ity hatao any amin'ny efitra famoriana entana kosa ny ambin'ilay vola. De rehefa nampanantsoana moa io ralay John Jean Félix Roger io a sy monsieur Patrice dia niaika izy a ny heloka vitany hoe nalain'zareo io vola io a ary nomendry zareo a any madamo raha zafiny mahatratra ando lalaina Saintia fa io vola io no solon'ny vidinentana akarisy poivre zay naterina ao amin'ny magazin io ZZ io. Raha matoa iray mpamatsy entana ao amin'ity magazay ity koa no fantatra fa iray tsikombakomba amin'nyreto mpiasa magazay ireto araka ny fanadihadihana nataon'ny mpitandro ny filaminana. Efatra tapitrisa ariary amin'ilay vola no nomena ny tira matoa mpamatsy entana ity. Hitady lalana hivoakan'ny tolo ary tira matoa nefa tratra ihany teny amin'ny lalam-pirenena fahafito raha ny fanazavan'ny reto mpitandro filaminana. Raha ohatra ka hoe vola madio ipehena n'io vidin'ny poivre sikaly io le izy a tsy tokony nalaina tsokosoko avy ao amin'le magazin a fa tokony omena paibe maso de plus tsy le patron nanome an'le vola fa le mpiasa ao amin'le magazin fa hoentina fika hoentiny hoe ananan'le madama trosa io magazin io zao de satria izy efa tratra de zay ngamban'izany any. Atolotra ny fitsarana ity raharaha halatra vola ity aoriany fanadihadiana izay natao azy ireo. Nanomboka maraina ny fanadiovana ny tanàna teto andrenivohitra androany.
Nalotony tanàna taoriana fetin'ny Krismasy ho ny delegeny boriboritany voalohany efa nasiana daba fanaripako isaky ny 50 metatra nefa manerana nanalakely isoroana ny fiparitahan'ny fako. Zara raha misy olona manary fako ao anatin'ireo toerana manokana ireny raha ny fanazavany. Fandresena aina manakasina Omega Chanefson. Panadio manodidina ny 50 no indraina hetsika androany ho an'ny boriboritany voalohany nanadio ny teny nalakely sy ny manodidina. Feno fako sy baoritra lena manerana ny tanàna hoy ny fanazavan'ny delegeny boriboritany voalohany. Efa nisy ihany ny ezaka nataon'izy ireo tamin'ny fametrahana dabapako isaky ny 50 metatra saingy tsy nisy mampiasa akory izany. Zao zany zao zay mametraka an'ireny le raha hitantsika amin'ny sary le fitoerapako le mavomavo ireny. Misy soratra izy ireny hoe commune Antananarivo renivohitra sy ny boriboritany voaloha. Dia amin'ilay lalana iny zany le olona entanina hoe aty anatin'ny tonony ariny fa le olona zany tena mbola tsy ao amin'izay mizatro izay mihitsy hoe manary fako anaty fitoerapako ka lizy ane tsy hoe kely ngeza ihany io io aza tsy mety feno nefa rehefa jerentsika rehefa hariva ny andro sy manodidina eny a feno fako eny amin'ny lalana zany hoe le olona mihitsy zany mbola tsy ao amin'izay toetsainy izay hoe ny aty fako ty a tsy maintsy anaty fitoerapako no ariko zany hoe tsy angedana fitoerapako io akory fa resaka toetsaina zany hoe le fako a tokony anaty fitoerapako no ariny raha manodidina nanalakely zany a mbola miampy mandeha par secteur mantsy izy io de anoany amin'ny 50 any zany ny olona manadio manodidina nanalakely. Manamafy ny fanentanana ho an'ny mpivarotra sy ny mpampiasa lalana ny kommune mba hananja ny fahadiovana ary mba hampiasa ny fotodrafitrasa efa misy. Olona valo no maty nandritra ny fetin'ny Noely raha nitatitry ny hôpitaly Asiera tafiakatra anjatony kosa ireo olona nampidirina hôpitaly vokatry ny loza samihafa raha ny tatitra azo farany teny antoerany. Maty voatifitra nandritra ny fanafianjiolona amin'ny tapiadinina ny iray tamin'ireo maty teny Itosiny farany herinandro teo. Maty vokatry ny fibobohana toka ny telo hafa hoy nitatitry ny Asiera hatrany. Tafiditra ao anatin'ny loza mitranga raha efa fitaka izao ny fifamonoana amin'ny samy olona mamo. Ny loza ao an-tokantrano tahaka ny fianjerana, ireo kilan'ny afo, ny aretikibo vokatry ny sakafo tsy zaka, ny loza mpifamovozana hatramin'ny famonontena aza. Olona valo no maty nandritry ny fetin'ny Noely raha nitatitry ny hôpitaly Asiera Maliariva. Tafakatra anjatony kosa ireo olona nampidirina hôpitaly vokatry ny loza samihafa raha nitatitra farany avy any an-toerana hatrany. Maty voatifitra nandritry ny fanafianjola amin'ny tapiedina ny iray tamin'ireo maty teny Itosy ny farany herinandro teo. Maty vokatry ny fibobohana toka ny telo hafa. Maty vokatry ny lozam-pifamovozana kosa ny hafa ary namonotena ny hafa hoy ny tatitry ny Asiera. Ahitana natranga na famonotena maro ihany koa mantsy ny fotoana ny fetaka izao hoiatrehan'ny tatitry ny hôpitaly Joseph Ravoangandrianaval. Raha ny fanisana azo farany dimy ireo olona sitaka namonotena tamin'ny endriny samihafa saingy efa nahazo fitsaboana ara-potoana izy ireo ary efa avitra soamantsara ny ainy. Amin'ny ankapobeny'ireo loza mitranga ny an-tokantrano na vokatry ny tsy fitandremana no tena betsaka ny tranga hoy ny Asiera. Olona 50 amin'ireo 350 nahiditra hôpitaly sy noraisin'ny sampanampamonjivoana no tratry ny loza ny an-tokantrano na vokatry ny tsy fitandremana. Mitana ny laharana farokosan'ny lozam-pifamovozana sy nahitana trangana retikibo vokatry ny sakafo tsy ara-dalàna kosa dia ny amin'ny hôpitaly Asiera. Akon'ny fety hatrany sy mitarany ireo mpivarotra fa tsy nandeha ny tsenany ankamaroany ny fitafiana sy ny mofomamy Noely tamin'ny fetin'ny Krismasy teo. Ny tombo be loatra ny isan'ny mpivarotra tamin'ity fety ity ka zara raha nalafo ny mpivarotra tsirairay raha ny fitarainan'izy ireo na ny lamba fitafy izany na ny mofomamy na ny kilalao eny hatramin'ny fakana sarany Noely dia tsy nahafa-po ny tsena hoy izy ireo. Etsy ankilany tsapahony ena ihany koa ny fahefa mividin'ny mpividy raha ny fanazavan'ny mpivarotra hatrany. Fandresena aina manakasina Omega Chanefson. Nangina ny tsenany Noely izany avokoa no ambidy teny ireo mpivarotra rehetra sendranay tany an-tsena androany. Be loatra ny isan'ny mpivarotra tamin'ity fety ity ka nitarika ny fiainan'ny volaniditra tamin'ny mpivarotra izany. Ho an'ny mpakasary dia efa manodidina ny 100 eo izy ireo no mitandahatra eo analakely. Amin'ny ankapobeny anefa ny fahefamividin'ny malagasy mihitsy no miena ho hiatrany ny mpivarotra. Na ny mpivarotra lamba friperi aza dia velotaraina noho izay tsy fandehana ny tsena izay.
amin'ny kapobeany aloha zany ny olona somary miaina ihany izy amin'ny fitiavana sary, kanefa na de hoe miaina amin'ny fitiavana sary ary izy a ny randama zany somary efa miena satria ny olona efa sahirana zany angamba mipetsaka de miena. Ao anatin'izay koa ny asan'ny telefona sy ny sisa efa mampihena an'izay randamana sary zay. De mangina ny tsena, tena tsisy tsena mihitsy fa be loatra ny mpivarotra ny eny amoron-dalana ny tena manavana azy, satria ty anatiny tsisy parkina ny petrahan'ny tômôbila, dia lasa tsy dia tafiditra ty aminay ty anatiny ny mpividy, dia izay ny mampangina ny tsena. Naenjakenjana kely fa tsy haiko, mahantra angamba malagasy lafo vidim-piainana dia mety tsy ampy ny fahefam-bidy. Tena tsy nandeha loatra le kitsiranety aty satria matin'le friperia koa zany zay tena anny friperia izy, de friperia any dimanjato 5 eo diamina anay lafolafo satria tsy na importe de lafolafo de say anazy zany zay mivarotra ty amin'ny pavillon e. Tsy de nandeha tena tantera ohatra hoe nioratra tamin'ny isataona de tsy de nisy tena mahitsy na mipriera mbambamo mahitsy tamin'ny tempri. Tsy nandeha firy ihany koa ny tsena ny mofomamy izay mampiavaka ny fetin'ny noely ho an'ny mpivarotra teny amin'ny pavillon. Tsena tamin'io zany a ohatra maivamaivana fa tsy sala amin'ny isataona, vitsivitsy ny olona mety tsy manam-bola angamba ny olona na tsy haiko aloha, fa raha ohatra ny fanaona isataona aloha de miaina be mihitsy tamin'ity. Vidina gatô midinay mirary foana zany nyvidiny. Zay rehefa noely dia tsy maintsy hoe 25 eo ihany 30 ny bis de noel. Tany amin'ny sakafo avokoa no nirona ny ankamaroan'ny olona tamin'iny fetin'ny noely iny. Fa miisa 20 ny isan'ny zazateraka atao amin'ny hôpitaly be felatanana ny aliny 24 desambra lasa teo. Tamin'ireo zazateraka 8 ny zazalahy, 4 ny zazavavy tsy nisy teraka tamin'ny 20 ra alina raha oharina tamin'ny isan-taona lamina tamin'ny ankapobeny fiatrehan'ireo renim-pianakaviana ny fiterana teo amin'ny hôpitaly CB Felatana raha nambaran'ireo mpampiteraka Ivrazata. Ny lamina sy nangatsiantsika ny fiatrehan'ireo renim-pianakaviana tonga niteraka tao amin'ny hôpitaly be Felatanana ny alina 24 desambra 7/4. Mitotaly 20 nisan'ny renim-pianakaviana niteraka tamin'izany. Misa 8 ny ankizy lahy, misa 4 ireo ankizy vavy. Teo anelanelany tamin'ny 20 ora alina no betsaka mpiteraka indrindra. Tamin'ny 20 ora alina toy nisan'ny taona tsy nisy ny zazateraka raha nambaran'ny mpampiteraka iray. Ny fampiteranay omaly a ohatrany tsy dia nisy zavatra sarotra loatra, ohatrany nandehandeha moramora ihany sady tsy dia be dia be loatra koa ilay niteraka omaly. Ity renim-pianakaviana iray ity dia nandalo fandidiana. Tena faly anatin'ny fifaliana tanteraka satria niara-teraka tamin'i Jesosy Kristy izany dia tena faly manokana mihitsy. Ity zazakely kosa niteraka ny maraina ny 15/7/2020 ilamina tsara ny fetrehana ny fahatongavan'ny zazakely hoy kosa ny rainy. Faly. Tsy mitsasa ny hafaliana. Tsy izy nampiavaka anazy teraka krismasy dia izay ny nampiavaka kely anazy. Faly rehefa teraka aloha zao matsara satria efa niandry dia mafy aloha ny ompiandrasana anazy dia tsy maintsy faly rehefa tafavoaka zao matsara izy. Tsy nisy ny olana nitranga nandritra ny fiatrehan'ireo renim-pianakaviana tonga niteraka teny amin'ny hôpitaly be Felatanana ny alin'ny 24/7/7/4. Eo amin'izay akon'ny noely zay hatrany no anisizantsika ny vaovao. Fa nahitana fidirana indroa ireo fiangonana rehetra, isan'izany ny teny amin'ny paroasy Masinda Josefa Mahamasina. Tsy vitsy ihany koa anefa ny olona nanapa-kevitra ny ankalaza izany fetin'ny krismasy izany niaraka tamin'ny fianakaviany andeha hitsangatsangana. Mila mitodika amin'ny fahamarinana ny malagasy ary marobe ireo lesoka mbola hoarenina amin'ny taona 8/18. Hoy kosa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tany amin'ny FGKM Mahimerika sy Nafanasina raha nanamarika ny fetin'ny noely niaraka tamin'ny fianakaviany. Ora fanazavana eo amin'ny sarin'ny Ivrazata. Maro ireo olona nisafidy hitsangatsangana miaraka amin'ny fianakaviana nandritry ny fankalazana ny fetin'ny noely omaly, anisany ireo bebitsidika ny valan-javaboary eo Tsimbazaza. Ampifaliana ny ankizy no isan'ny anararotana ny fivoahana mandendeha miaraka amin'ny fianakaviana rehefa avy ny fotoana ny fety. Nampahatonga na nisafidy hoe ty Tsimbazaza no andeha zany ampifalifaly ny ankizy amin'ny fahafapoan'zareo
satria isan'andro izy ao an-trano foana, mandeha mianatra foana, dia mety tsapaka ny fahafahana eo amin'ny andehanao vakansy angambana, eto onjany zareo any ambanivohitra, dia aloha izy mba atiny ampifalifaliana. Dia voretra isika minakavy ankalaza ny tsingeritaona nahaterahan'i Kristy, ilay Tompo nanome fiainam-baovao ho antsika aharitra mandrak'izay. Etsy ankilany, amin'ny mahafety ny noelin'ny andro omaly, hipokampiany ny fiangonana rehetra, anisan'ny nampiavaka ny fankalazana ny noely tao amin'ny fiangonana Masinda Josefa Mahamasina ny fankalazana ny jobily fahadimampolo amin'izato taona ny paroasy. Zava-dehibe ho an'ny mpino ny andron'ny noely raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra iray ao amin'ny fiangonana Masinda Josefa Mahamasina. Maro dia maro ny kristianina satria fety lehibe ho antsika ny nahaterahan'ny mpamonjy, nahaterahan'i Jesosy Kristy. Ka tamin'ity maraina ity izany izao, ny sorona masina natao teo dia nisy tany amin'ny 103 tany ny isan'ny kristianina tonga namonjy ny fivavahana. Ny mampiavaka ny fetin'ny noely tamin'ity taona ity moa izany dia hoe ny fiangonana koa dia mahakalaza ny 50 taona. Tome fivavaka ihany koa ny fiangonana tany ambanivohitra. Isan'ireo nanatrika izany ihany koa ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana sy ny fianakaviany tao amin'ny FGKM Imerikasina Fanasina. Nambaran'ny famila mitodika amin'ny fahamarinana ny Malagasy ary marobe ireo lesoka mbola arenina amin'ny taona 800 sy arivo. Avantsika rehetra miarahaba ny vahoaka Malagasy amin'ny nahatantarantsika ny Krismasy 700 sy 800. Fifaliana lehibe tokoa ho antsika ny mandray izany krismasy izany, ary eny e ka samy mitratra an'ilay krismasy manaraka ihany indray tsika miaritaona, ary dia mampahery sy mampitraka mandrakarivantsika eo anatrehany zavatra iainantsika, ny fotoana iainantsika, ary ny didy iainakentintsika. Ka dia ho tanteraka somatsara enta amin'ny fitambazantsika teny nyzany fanantenana ankoatry ny tany am-piangonana dia samy nanana ny fomba nentiny nankalaza ny fety avokoa ny olona tsirairay avy. Nitrangana lozam-pifamovozana nahafatesana olona telo tamin'ny lalana tao Manangotry 50 kilometatra miala ny taolany aro. Navesatra loatra ny lanja nentin'ilay fiara lehibe sady nitondra entana, nitondra ireo mpandeha ka nampivadika azy. Mamy ihany koa ilay mpamily sy raha ny fitantara ny mpandeha olona 60 teo io tao anatin'ilay fiara lehibe. Zao Rabarjona. Tsy nazaka ny fiara lehibe ny lalana teto Manangotry 50 kilometatra mialan'ny taolany aro no ny avesarana nentiny hoy ny mpandeha. Ny emitra ilay fiara ary nivadika avy eo, olona telo no maty ary mpivadiny roa raha toa ka naratra ny zanak'izy ireo roa taona. Naratra avokoa ny mpandeha rehetra tao anaty fiara, voatsindry ny entana, mpivarotra andeha amonjitsenina ireo mpandeha. Tapaka ny atao amin'ny miniseta dia tapaka koa ilay toerana anakiroa atao amin'ny avambrahatra. Dia tsy maintsy nampidirina bloky moa izy io, maro dia nasiana ny TV ity amin'izana an'ilay taolana ao anatiny ao. TV ity izany mitohy trany anatiny any. Tamin'ny taloha tato moa izany zay manatao plâtre ihany tamin'ny folakandro sy izao natao. Efa matetim-pitranga ny loza mpifamovozana toy izao any taolany aro noho ny fiara lehibe tsy manara-dalàna sy manao taingim-be. Vao niainga tany taolany aro no efa nandeha mafy ihany koa ny mpamily sady efa somary mamo ihany koa ny mpamily hoy ny mpandeha. E vondrona eo zay efa saiko nyvaliky ka ny soso aby elo zay tsy mahazo mizoso ny chauffeura igny akory tiako le chauffeura zay no fa raha zao aloha zay mizoso efa malama ngaha jiaby hoe gafaritra zay na efa tanaby misisiny jiaby nankinagna aby zay zay napelany nanotsikotsika tavela agnatiny avy efa nivalabola efa rasegna amizay zay. Zay koa zay vao niditsy amin'ireo sisiny izy amitimy amizay zay hiditsigna malikagna amizay zay avy malikagna amizay zay nagôsy ato nivalika amizay sy mitopy jazahay lasa a droaty ato ato zay magnadroaty ato ilany amignakôsy zay adroaty ato nivaliky aminay adroaty ato tômbily da zay voasingembany io nivaliky zay faintsony da tafitsambany agnaby ndrikako lero zay ko ny ambosagna ambony.
tokony hoentitra ny tompony andraikitra amin'ny fanaraha-maso ny fiara-pitatitra olona indrindra amin'izao akatiky ny fety izao hoy ny ministra ny varotra Chabanie Nordine. Mila mitandrina tsika, mila mitandrina na ny mpamily na ny mpandeha, satria tsy vitany hoe akatiky ny fety izao fa eo ihany koa ny lalana amin'izao orana ny andro mandemy ny lalana, ratsy ny lalana, fa dia makahery anareo satria mampalahelo ary hojerena mikasika an'ilay ankizy misy fanampiana tsy maintsy ho atao ary ny filoham-pirenena moa dia sarota raha vao zavatra mikasika ny vahoaka tsy maintsy hojerena efa niteny tamin'ny prefet hojerena inona ny azo anampiana anareo manoloana an'izay fa tsy afaka hoe hijery an'izao fotsiny ny fitondram-panjakana. Ny fitondram-panjakana avokoa no miantoka ny fitondrana ny razany sy ny fitsaboana ny marahary ao amin'ny hôpitaly ny Taolagnaro. Misetra olana maro ireo kommuna any ambanivohitra amin'ny fampandrosoana indrindra eo amin'ny lafiny fitantanana arabola sy eo amin'ny fitakiana hetra mitondra sakana eo amin'ny lafiny fampandrosoana eo amin'ny kommuna. Ny fahalavan'ny fikarakarana ny taratasy arabola eo ihany koa ny fitakiana ny hetra mbola maro ireo orinasa lehibe ny mandatsy mety mandoa hetra ka miteraka fahasahiranana eo amin'ny kommuna eo amin'ny lafiny arabola indray dia maro loatra ireo dingana rana vao afaka mamoaka vola ireo kommuna. Omekarana efitsaona. Vesatra ho an'ireo kommuna ny fahasarotan'ny fikarakarana taratasy arabola na dia ireo vola fanampinina azon'izy ireo avy amin'ny mpamatsia vola aza. Matetika mantsy lany eo amin'ny 5 andro hatramin'ny iray volana mihitsy vao vita ireo dingana maro ilaina azahoana ny vola tokony ampandrosoana ny tanàna. Eo ihany koa ny fahasarotana amin'ny fitakiana hetra satria maro ireo orinasa lehibe no tsy mety mandoa hetra indrindra raha vao miala ny tanàn-dehibe. Miankina amin'ny hetra nefa ny famindinana ny kommuna. Mety hilatsaka hatrany amin'ny 500 mihitsy ny vola tokony hanodinana ny kommuna raha mandatsy handoa hetra ireo orinasa lehibe. Eto amin'ny fampidirana ny vola tokony hiditra ao anatin'ny kommuna dia avy eo ilay fandaniana indray rehefa avy eo na ny fanetsehana ny vola tafiditra io, io zany misy olana satria misy an'ny hoe fitantanam-bola-panjakana, vola-panjakana io dia tsy maintsy mandalo any amin'ny trésorerie général. Dia eo zany misy zavatra maro mifamoafao ary tsy ny an'ny kommuna rehefa rehefa collectivité territoriale déconcentré tahaka ny région dia mitovy ny olana. Le fampidiram-bola aloha voalohany indrindra zavatra ngeza be eto ny impôt synthétique tafiditra fa ny le tsika impôt sur les propriétés bâties eo olana ngeza be ny mampiditra an'io satria raha nametraka izay paikady ny hoe hanomboka any amin'ny bevata be zany no atao zany hoe le olona mba mampiasa manana trano lehibe ireny no ampiasaina mampidi-bola. Eo dia tena ireny mihitsy no tsy misy an'izany le hoe civisme zany malaina ny handoa an'ilay hetra ho azy. Le fifanaranana cohérence eo amin'ilay ny lalànam-panjakana, ny mamaritra ny lalànam-panjakana sy ny mamaritra ihany koa an'ilay citadenia fa samy misy lalàna ireo fa tsy hay hoe hafa ny vocabulaire ampiasain'ny trésor, hafa ihany koa no ampiasainy zahay aty amin'ny CTD. Dia eo dia misy olana dia mitaraika andrihitra na asa tokony atao zany tsy vita mihitsy mandritra ny taona iray satria misy sakana amin'ny fanetsehana ny vola io mba hampiasaina ho an'ilay fampandrosoana. Ho fanampiana ireo be ny tanàna amin'ny resaka fitantanana sy ny fitakiana ny hetra na nome fampiofanana azy ireo ny FES sy ireo senatera ny 20 hatramin'ny 20 desambra lasa teo. Ireo be ny tanàna avy amin'ny faritry Menabe monina azy izany fampiofanana izany. Inona ny antony safidina an'ilay tematika ny finance et fiscalité locale? Anisan'ny teboka anankiray zany eo amin'ny resaka fitantanam-bolan'ny kommuna no matetika voaresaka foana na any amin'ny faritra Analamanga zany na aty amin'ny faritra ny Menabe. Ny mahatonga anay nandray an'ilay tematika dia formulation iraha malala fa ny inisiativa toy izao tsy avy amin'ny Friedrich Ebert fa avy amin'ireo olo-olon'ny Madagasikara ireo zany hoe ny senatera Madagasikara no mitondra ny etaetan'ireo maire ireo zany hoe zahay dia manana faiblesse mahakasika ny finance et fiscalité locale. Ho resahanao zany resaka hoe équilibre budgétaire resaka tematika maromaro moa zany présenten'ilay expert ao. Ny tanjona misy fantanina ray atsy ny tanjona nyty forum aty zany ho anay Friedrich Ebert aloha dia favorisena ny dialogue direct entre ny population sy ny sénateur satria andraikitry ny sénateur no mitondra ny besoin socio-économique ny localité na ny collectivité misy anazy au niveau an'exécutif. Donc zany voalohany aloha ny tanjona définie tsara
Oui, il n'a pas été étendu ou l'arrêt en termes de finances et fiscalité. Ce sont des missions approches législatives avec ou être par rapport à ça. Mais ça va être un petit peu dans la langue famille. Il y a une facilitation en termes de centralité, autonomie budgétaire. Il y a une autonomie budgétaire. Il y a une commune qui est en train de parler. Il y a une commune qui est en Fayavaka ny fankalazana ny farany taona sy ny fitsenana ny taom-baovao miaraka amin'ny excellence beauté mandritra ny Saint-Sylvestre en beauté ao amin'ny Lion d'Or a Nosy Avaratra. Ankoatra ny sakafo buffet gastronomique atolotry ny chef Touk dia isy ihany koa ny afomanga amin'ny 200 ora alina andravahana ny lanonana. Ni excellence beauté moa izany dia nikarakara ny réveillon tamin'ity taona ity anisan'ny réveillon miavaka izy io ho antsika eto Antananarivo satria amin'ny excellence beauté anay moa izany dia nisafidianay tokoa ny thème Saint-Sylvestre en beauté réveillon excellence anisan'ny safidianay manokana izany ity toerana ity atao amin'ny Lion d'Or izany hoe toerana lehibe ahitantsika salle anankiroa ao ambany sy ao ambony. Ny parking moa izany dia izao hitantsika izao malalaka be. Amin'ny mahafety miavaka azy izay izany dia nalaina manokana i chef Thierry nikarakara ny sakafo. Anisan'ny anafana ny lanonana irahantsika moa izany tsenana ny taona vaovao dia misy salle 1 ilay izy dia salle 2 ao ahitantsika ny sandry mozika dia i DJ Kiro ny salle A ny M moa izany dia ny salle 2 ny Femelles Group sy ny DJ Sizla. Ao ihany koa amin'ny tena miavaka azy dia misy ny feu d'artifice sy ny gâteau à minuit izay irahantsika hitsenaina ny taona vaovao. Tsy adino ny sécurité dia milamina tsara. Eo ihany koa ny hôtesse izay mandray antsika rehefa tonga. Ahitana ny billet moa izany dia aty amin'ny excellence beauté Analamahintsy afaka miantso ihany koa ny 033 09 336 16. Ho antsika izany izay lavitra tsy afaka mandalo aty amin'ny excellence amin'ny vidiny tapakila dia afaka miantso fa livrenay any aminao ny billet. Ny toerana moa izany dia voafetra ihany fa aza misalasala manao fa réservation ho an'izay mbola tsy nanao réservation. Koa manedana antsika izany izay atao amin'ny excellence beauté ho tonga fa dia fety miavaka no iarahantsika mifaly iarahantsika mifety. Dia misy zavatra adiniko kely ny ho antsika Andriambavilanitra izany misy meilleur tenue izany concours azahoana lo avy amin'ny excellence beauté. Misy zavatra tolotra izany souvenir omena ianareo. Fanotanterahina ny sabotsy teo dia tsy amin'ny FGKM Ambodisiry ny fanamasinana ny fanambadiany voavonjy Befana Matio sy Andrianala Marina mpiasa eto amin'ny TV Plus. Taoriany ny fanamasinana dia niara ny lanonana tamin'ireo fianakaviany sy ny tapaka sy namanaizy roa kely tetsy amin'ny relais d'Auguste Akadikely Ilafy. Vao maraina dia efa somokotra ny andro ity andry malaza i Marina izay mpiara-miasa eto amin'ny TV Plus Madagascar. Dia hitako ilay tiny ny fanaiko ka nohazoniko izy tsy navelako nandeha. Salomona toko fahatelo andinin'ny fahefatra. Io andian-teny ao amin'ny baiboly io moa no safidiany Matio sy Marina anorenana ny tokatrenin'izy roa ny sabotsy lasa teo teny amin'ny FGKM Ambodisiry. Tonga nanotrina azy tamin'izany andro malaza izany ny fianakaviana ireo namana sy tapaka ary ihany koa ny mpiara-miasa eto amin'ny TV Plus Madagascar. Atolotranao ny peratra ity ho fahatsiarovana sy fahamantarana fa efa nampiakatra anao ho vady ho manokana io dia manam-pahefana aminao. Atolotranao ny peratra ity ho fahamantarana sy fahatsiarovana fa mampakarana ho vady. Tao amin'ny relais d'Auguste eny Ankadikely Ilafy ihany koa no niara paly tamin'ny fianakaviana izy roa kely. I'm gonna make you mine.
Merci. Mirary tokatrano sambatra ho an'i Matio sy Marina ny TV Plus Madagascar. Dia iny ihany koa no hoe antsika maranana ny fotoana ny fampahalalam-baovao matoko.